izay ny mpahantoerana amin'ity tapany faharoty ny insolita ny portrea izay aratsy avy hatrany izao. Ny bodybuilding izay isan'ny fitaranjabe mpankafy ny amin'izao fotoana izao ka dia iompana amin'izay ny portreantsika amin'ity androany ity, ny resadresaka tamin'ny Zoé Delan izay isan'ireo andray anjara amin'ny fifaninanana bodybuilding atao an'i Thailand i Pierre Tina Razafindramanana sy ianjarakotiny ireny tamin'ity androany ity ho fantapatarintsika ao anatin'izay ireo sakafo hoaniny sy ny fotoana lany ao anatin'izany fanaovana bodybuilding izay ndao arahantsika avy hatrany. Tells you you're in the wrong field when something's in your mitochondria, cause it lets on to you like knock knock, let the devil in, malevolent as I've ever been, head is spinning, this medicine screaming dick dick dick, let us in it, dick dick like a solid ball. Is no Zoé Delain izay mpianakaviana mankafy ny fanampokoana nozatra na ny bodybuilding. Nanomboka teo amin'ny fahadimy ambin'ny folo taona no nanao ity taranja ity ary izao ny voka ny dimy ambin'ny folo taona taty aoriana. Tamin'ny kotrana voalohany nataoko aloha tamin'ny voalohany indrindra dia aro marsio ny tiako indrindra taloha, dia ny aro marsio ny zavatra tiako. Dia hitako nefa taty aoriana hoe mijery filma ohatrany zany, filma ny vandamma ohatra, sady mahay aro marsio izy ny amin'ny forma, dia nanomboka nanao miskilation a, dia tamin'izany mantsy izy ny idolako zany vandamma. Sarotra nefa ny lalana no diavin'ny Zoé voatojo amin'izao firafitry ny vatan'izao izy, ao ohatra ny fameza-tena amin'ny sakafo sy ny maro hafa. Ny sakafo zany zava-dehibe satria ny rehefa miditra amin'ny sehatra na bodybuilding ianao a, dia tokony tsy hitovy fomba fisakafo amin'ny olona tsotra. Zay ny kompetitera na bodybuilding zany eo amin'ny 6 fois par jour ny sakafo, dia ao anatin'izany ny fisotroana rano au moins 6 litres par jour. Le 6 fois zany isaky ny adonroanao tokony hisy zavatra foana ny vavoninao. Tsy menatra ao hoy Zoé amin'izao vatako izao, tsy nataony sakana tsy hanatrarana ny tanjon-drahateo ny vavan'ny olona. Na izany aza, maro ireo mpankafy azy eny an-dalana eny ka nanjary hery manosika azy zany. Amin'izao vatana zao zao ny admiration eny an-dalana misy, indraindray misy miteny ohatra ny robot, indraindray miteny ohatra ny hafahafa be satria le zavatra tsy mahazatra olona zany indraindray, satria vitsy ihany koa ny hoe misy hoe ngeza tena tena le fandeha ary miova, tsy fanahinina le izy zany fa miova, midéformé ny vatanao tratran'le muscle. De tsy hoe mizesta akory ny bodybuilding ny an-dalana le mandeha fa misy dorso izy misy. Tombony ho an'i Zoé amin'izao vatana izao ihany koa ny nahafaha miatrika fifaninanana bodybuilding, anisan'izany ny Cup of Titan izay nahazony ity ligity saint pirenena frantsay ny cordon ty ty zavatra ty, de hoe mba nahazony gasy zany ny amboara taniny noetinodinody aty Madagasikara ny amboarany Coupe of Titan. Ho tanterahana amin'ny folo ka hatramin'ny 7 ambin'ny folo ny volana desambra ho avy izao any Thailand ny fifaninanana maneran-tany ho an'ny bodybuilding, ka andray anjara amin'izany ny tenany. Anisan'ny tao anatin'ny top 5 zany gasy, ary anisan'ny reharehany gasy izay zavatra zay hoe nisy nahazo champion saindien sy ny karazany. Dia izao zahay kalifianao champion du monde any Thailand, voninahim-pirenena ny arovana ihany. Dia eto zany moa zay mahita amin'ny fandarana ity koa mo afaka manampy manampy ny atleta gasy, fa miady mafy zahay ho an'ny voninahim-pirenena rehetrarehetra mihitsy, ho an'ny gasy rehetrarehetra, satria 164 pays ny andray an'ny Thailand. Miara-mikotrana miaraka amin'ny Zoé Delain ihany koa ny zanany, ity faran'izay maniry ny anana vatana tahaka an'irainy ihany koa. Ny tanjona ho anahy zany dia hampianatra ny tanora rehetrarehetra mba hiala amin'ny resaka revirevy hoe fifohana sigara, fifohana zava-mahadomely, hoe vao misolotra kely dia sotrosotro toaka, fa miskilation zavatra tsara. En forme ianao, ianao koa mba horahotra hoe raha mpianakavinana ianao, dia ianao imazy ny pera de famille ohatra, dia ianao ny mazy ny famille hoe ohatra zao ny
rainay. Izay efa maro tokoa isika no maniry teitovy amin'ny henao zao hoe amin'iny fanampokonana ozatra sy fikolombatana iny. Andaontsika anaraka indray ny insolite. Taorian'ireo trailandra samihafa izay nataon'ireo olona tany ivelany dia misy ny antsoina hoe Fallen Stars trailandra indray amin'izao fotoana izao mivoaka tany Rosia tany. Miompana amin'ny fampiterana fananana izany trailandra vaovao izany, ireo mpanankarena no tena mampitera izany amin'ny alalan'ny Instagram sy ny Weibo izay tambazotra tserasera isany tena ahitana an'izay trailandra izay. Ao anatin'ity hafakely ity nefa isika dia navadika ireo olontsotra izany trailandra izany nampiteran'izy ireo ihany koa hoe raha toa ka tsy manambola na tsy manazavatra sarobidy dia afaka manao izany trailandra izany daholy. Fallen Stars fanampy vaovao na challenge amin'ny teny vahiny izay nipoitra tany Rosia indray ity arahantsika anatin'ny hafakely ity. Ireo mpanatalenta rosiana sy teratany chinois no tena nanao izany. Toy ny hitantsika amin'ny sary dia mianjera ireo olona fa anatin'izay dia mampitery izy ireo fa manan-karena amin'ny alalan'ny fiara tsara, akanjo tsara tarehy, ana ihany koa ireo kojakoja lafo vidy ananany. Izany rehetra izany dia asehon'izy ireo amin'ny alalan'ny sary avokoa. Atreto, tafiakatra roa faingo 3 miliara ny isan'ireo olona fantatra fanandray anjara tamin'nyity challenge na fanampy hafakely ity. Tamin'ny alalan'ny tambazotra tserasera tany Chine antsoina hoe Weibo sy ny Instagram no tena nahitana betsaka izany. Iray volana izay no nipoirany ity fanamby iray ity. Amin'izao fotoana izao kosa dia avadika ireo olona sasany any Chine ity challenge ity. Ny an'izy ireo indray dia tsy ny fananana volabe na ny arena no asehon'izy ireo fa ny ananany tsirairay mihitsy. Toy ity hitantsika amin'ny sary ity ohatra dia termos na vilany sy satroka sy sotrobe sy ireo kojakoja ao an-tokantrano no navoakany anaovana izany challenge izany. Ny an'ireto indray dia tao amin'ny biraony ka ireo taratasy no naparitaka ary misy tsotra kokoa noho izay ary dia ity nanaparitaka ny baolina tenisy ity sy ireo maro hafa. Tanjon'ireto olona ireto dia iray ihany, amaly ireo olona mpanambola sy mpampitera ny arenany ary ny anome hafatra fa tsy ny mpanankarena ihany no afaka manao ity fanamby ity fa ny olona rehetra ary amin'ny zavatra rehetra ananany. Marihana fa sary fotsiny ihany ary efa nalaina mialoha izy ireo fa tsy hoe nienjera akory ireo olona ireo ary dia tsy naratra ihany koa. Izay no marina fiarahantsika ho any androany. Aoriana izao tsika dia naraka avy hatrany ny journal spécial campagne électorale. Metraka veloma ho amin'ny zoma indray tompoko lahy sy toko vavy. Mangasitraka feno ary mirarosoa antsika rehetra indray ary. Telma, safidiko numéro 1 malagasy, nanolotra ho anao teo. LISNA est une université en ligne offrant une formation de qualité internationale. ISNA vous a présenté Bijouterie Santia, mi vite vous l'amène, manolotra anao, ni logitech. Azulia Rambula to berambuntanti tiskara ise. Azulia, lait berat miskara ise. Nanolotranao teo ny logité. Miavaka foana miaraka amin'ny chinchin vaovao, matsiro sy mikarepoka aok'izany. Chinchin, fonosana vaovao manolotranao ny logité. Ouais, fa
lasa mangirana tsy malefaka tsara ny volondry? Natura? Sady manitra sy tanora lalandavako kindry a? Natura ihany kia? Vokatra Natura, manolotra ho anao ny Logité. Nettoie, manolotra ho anao ny Logité. Nettoie, liquide vaisselle misy hanitra mandarine, citron, pêche miel ary pomme verte. Pirenena eny amin'ny faritra iva matetika no tratra ny fanadiovan-tsaina sy ny fampanantenana pokaty mandritra ny fotoanan'ny fampielezan-kevitra toy izao. Hoy ity fikambanana ity, nandritra ny famelabelarana nataon'izy ireo, tokony ho sahy hiaro ny safidiny anefa ny tsirairay amin'ny olom-pirenena mba ho mendrika tokoa ny fifidianana atao. Bara hoe anatin'ny fampielezan-kevitra tsika izao, ao daholo ty teny rehetrarehetra fampanantenana rehetrarehetra dia nentina eto izay zavatra izay dia mba angatahana kosa ilay olona izay mitondra ilay vinany ilay kandidahany mba miaro an'izay. Ary misy ny fanontaniza apetraky ny sasany hoe ahoana ary no anatanterahanareo amin'izao sy ny rehetrarehetra, dia izay no ataoko hoe ilayntsika izay zavatra ia averiko ihany mazana lasa mihinana am-bolona dia raha tsy safidy ny olom-pirenena, ka izay foana mahatonga ny olana eto amin'ity firenentsika izao. Kondalan'izao tokony haisafidy hoe inona no atao izay arangana. Tranga matetika ihany koa ny hoe mihinana ambolony any ireo olom-pirenena, ka antony nanentanana azy ireo mba hahay hamakafaka sy hahay andinika tsara amin'ny fandatsaham-bato. Manoloana izay dia nisy ny dinika narahina ady hevitra nataon'ny fikambanana mouvement sy ny CDA andotam-pianaka niaraka tamin'ireo fikambanana maro eny amin'ny faritra iva momba ny fifidianana. Ka ny zavatra nataony androany dia ny voalohany indrindra taiza andreo olona izay manatrika ireo olo ireo aloha dia plazako eto fa olona atao hoe mpitantana fikambanana izay miatsehatra etianivo ny faritra andotam-pianaka sy mandinina rehetrarehetra iny hatrany Andavamamba sy ny mandinina rehetra tia izay lazantsika hoe ambany tanàna dia tonga eto nasainay a dia miara-miady hevitra ampianarina ihany koa hoe anao ny safidy izay tsara ampandrosoana ny faritra, ampandrosoana ny tanàna, ampandrosoana ny firenena. Toerana maro no mbola tokony hisitraka ny dinika toy izao mialohan'ny fifidianana amin'ny fahafitony volana novambra izao ho iatrany fanazavany eo anivon'ny mouvement. Herinandro mialohan'ny fifidianana mbola maro ny fitetezam-paritra ataon'ny kandida Rajaona Ramampianina. Tonga teto Miarinarivo izy nitafa tamin'ny vahoaka. Vahoaka marobe no namaly ny antsony ary nilaza ny fahavononany. Anao ny valibabena aminy ny vahoaka miandrandra fisandratana sy fampandrosoana. Le tetikasa ohatra hoe fampianarana fa le fanampiana resaka famoronan'asa ho an'ny tanora. Maresy lahatra amin' izany dia fomba fiasany anao dia fahavononana ifidy zany a dia manohana amin'ny numéro 12 foana. Maresy lahatra dia mbola tiako aloha ny asana hatramin'izao. Dia manainga ami'mpiarabelona sy mimponina miaraka amiko a fidy anazy. Zay moa zany avy any amin'ny faritra Manazary any, commune Manazary, ny zavatra nandresy lahatra zany dia mbo hoe ny zavatra efa vity zany tokony mba tohizana fa manjary manimba firenena zany le fiovaovana foana matetika ary zay nanisany nahapotika ny firenentsika ity dia zay anisany nandresy lahatra. Ny fampandrosoanana entiny dia ny teto tanàna Miarinarivo zao navitatsehana dia ny maharesy lahatra anahy efa misy betsaka ny asa vitany. Mahery zavy efa betsaka ny asa vitany na dia amin'ny anay faritra aza. Fa izay mahasoa ataon'Andriamanitra ho an'ny Malagasy mba hiatana ho finaritra
indrindraindrindra fa hiala amin'ndalo sady olokendry izy no manam-panahy satria raha mitoerany teto Madagasikara dia tsy mbo anisan'ireo mpanao herisetra ara-politika izy aloha ray dia anisan'ny maharesy lahatra koa ny zava-bitany raha ohatra no manodidina nyity faritry Miarina Rivo ity ohatra hoe zany barazina fandy zany nandreta ny taona sivifolo sivinjato sy arivo zany tsisy mpijery ary vita izy zao nambaran'ny solombavam-bahoaka lany taty an-toerana fa fitiavana no nanosika ireto vahoaka ireto ho tonga teto an-kianja fa tsy mitaomina na novidiana vola izy no anisan'ny nitondra fampandrosoana be indrindra ho an'ny distrika ny Miarina Rivo ka rariny raha anoana azy tsy misy fepetra ny mponeto tsy olona nitaomina isika fa tonga no nyfitiavana fitiavana ny fandrosoana fitiavana ny andianana any amin'izany atao hoe vokatra ho any amin'ny mipakany amin'ny vahoaka eo anatrehan'izay dia mbola misaoty fa iandeha matovoloa fa vita daholo ny zavatra nangatahanay teto misy ny eo ampandovana dia ny lalana misy ny tsena izay tenyndiamela teo ary eto ah dia mbola misaoty mankasitraka mankatelina fa ny rano izay nampijaly anay dia mbo atomboka ho koa manoloana izany mazava ny afatry ny kandida numero 12 ery Rajaonarimampianina fa tsy tokony isy ny fifampiatsiana amin'ny tsy fidovikevitra toetsaina ty fihavanana ty filaminana ary mampanjaka ny fitoniana no tokony hananany tsirairay miantso ny olondrehetra haneo ny safidiny malalaka ihany koa izy ka tsy ho voareborebo amin'ny vola na ho sandaina vola ny safidy amin'ny fahafiton'ny volana novambra izao anana didy lehibe mantsenao amin'ny fahafiton'ny volana novambra anana andraikitra lehibe mantsenao amin'ny fahafiton'ny volana novambra ary zany ny antsoko anao anatanteraka izany adidinao izany tongava ny fidy anao tomy ny ao atsimo ny ao avaratra ny ao atsinanana ny ao andrefana ny namanao fianakavianao mpiara-miasa aminao mpiara-mianatra aminao afaka amin'ny fidy tomy reny aza diso hevitra anao amin'ny kabarin'ny sasany mampanantenanao ny kintana sy ny volany any an-danitra sy ny tsy tokony hotaterana ary tsy vitany akory aza zavatra tanterahntsika dia zavatra mifanaraka amin'ny sotoavintsika mifanaraka amin'izay kolotsaintsika mifanaraka amin'izay tena ilainao vahoaka fa tsy zavatra taomina sary avy any velany endrika avy any velany zay tsy mifanaraka kory amin'ny ilainao tsy ilaintsika izany tompoasika no mafisiny nandritry ny fitsidihana teto Miarina Rivo ihany koa fa ny asa ihany no fanamby amin'ny fampandrosoana tsy afa-misaraka ny fampandrosoana sy ny fandresena Dimy amby roapolo na avy antsaiky
nareo malala tsara daholo izany zay eo akaikinao a misy ny hoe fanamboarana ny lalana aloha lalana aloha lalana koa de dio misy sary lalana tiko madagasikara lalana de manaraka sary midady tena zaho zay ty a zahita zaky ko de misy lazay raha piasa amizay misy toerana malalaka eo a anaovantsika le x apetraka eo zay le x eo eo zay mitandrina tsara tandre miloatra fara vao mihoatra le kazona de lazay dalao ilany vanina azonao miatao matika amariny tsara fefa vita soniandreo mambre bureau de vote satria tena ilaina de ilaina de ilaina hoe tsy bulletin cocher ty le précocher reny fa mbola bulletin vaovao resaka be mantsy zay zao hoe mpanitako ny bulletin précoché fa verifio tsara hoe misy signature an'ilay membre bureau de vote efa vity zay a de alamina tsara avalina tsara zay ily izy landada